Mpanjakan'izao rehetra izao. Tompo Mpanjaka amin'izao rehetra izao. Ranomasina manaiky anao. Ranomasina manaiky anao. Tompo tsisy tsy hainao atao. Tompo tsisy tsy hainao atao. Iraiko ny any halebiazanao, iraiko ny any hatsaranao. Iraiko ny halebiazanao. Iraiko ny ahy, izay nataonao omaly. Izay nataonao omaly, mbola hainao androany. Andriamanitry ny fahagagana. Amen. Faratampony fahefa. Herinao taloha. Mbola tsy miova izany. Miasa tsisy masaka. Ianao mpalalala. Isika rehetra velona izay nataonao omaly mbola hainao androany. Alléluia. Afaka zany. Raha mbola olana voavanao. Amen. Voavanao zany. Ny aretina sitranao. Sitranao zany. Entinao ny fatorana tapakao izany. Fatorana tapaka zany. Raha mbola Teneno mihitsy voavanao izany. Ny aretina, ny aretina sitranao. Amen. Alléluia. Famonjena feno entinao. Izay nataonao omaly mbola hainao androany. Alléluia. Mbola hainao androany. Andriamanitry ny fahagagana, faratampony fahefana, herinao taloha, mbola tsy miova Jeso, miasa tsisy mahasakana, Ianao manao lalana. Alléluia. Alléluia. Toa sarotra mandreraka ny aiko. Mila ny famindrapon'Andriamanitra isika. Mamindra fo Sitrano ahy Jeso. Sitrano Nanasitrana ny marary rehetra anie Andriamanitra androany. Izay nataonao tamin'i Bartimeo mbola hainao amiko Andriamanitra. Alléluia. Mba ataovy amiko, ataovy amiko. Manam-pinoana ny ho sitrana. Manam-pinoana ny ho sitrana. Hamindra fo aminao anie Andriamanitra. Alléluia. Mino aho. Mino aho Tompo fa tsisy. Ho amin'izay mino rehetra androany dia hanasitrana anao Andriamanitra. Inona no marary eo amin'ny fiainanao? Azo tsapain-tanana izany hoe Andriamanitra manasitrana izany. Hanasitrana ny aretina rehetra. Fa mahaolana Andriamanitra. Andriamanitry ny fahagagana Izy. Mahay ilay fantaom-pasana efa hateloana azy, efa talo azy, mbola haina tsangana izany. Alléluia. Tsy herina fahefana mahasakana amin'ny anaran'i Jesosy. Alléluia. Feon-kira ihany. Henoy ny feon'Andriamanitra mibitsika aminao androany. Dia hanasitrana anao Andriamanitra. Andriamanitra rehefa manasitrana, tsy araka ny eritreretinao ny fomba fanasitran'Andriamanitra anao. Hoesorin'Andriamanitra ilay loharanon'aretina ao anatin'izany. Mety lehibe angamba ny ady izay atrehinao. Indraindray toa mampivarahontsana, indraindray mampite hiala mihitsy aza. Rehefa miaraka amin'Andriamanitra ianao, tsy hilavo lefona izany fa hahery hatrany ianao. Haleloia! Ary ho ananao anie Andriamanitra tsy ho sasatra ianao. Izay miandry an'i Jehovah dia hanavao ny hery. Elatra miakara tahaka ny voromahery. Amin'ilay fahasarotana lalovanao mihitsy ny hanehoan'Andriamanitra ny maha izy azy eo amin'ny fiainanao. Haleloia. Manam-pinoana ny handresy aho. Izay rehetra mino androany, asandrato ny tananao, mino aho, mino aho, mino aho, mino aho Jesosy. Fa tsy Tsy misy hery na fahefana misakana azy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia, haleloia. Mino aho, mino aho, mino aho Tompo, haleloia. Haleloia. Tsy zavatra sarotra tsy hain'Andriamanitra. Na dia lazainao fa mafy aza, vitan'Andriamanitra manafaka anao. Vitan'Andriamanitra mampanesy anao. Vitan'Andriamanitra ny manasitrana anao. Hainy atao ny manangana anao. Haleloia. Haleloia. Tsy misy hery na fahefana. Amin'ny anaran'i Jesosy olona afaka. Afaka mivavaka ianao anatin'izany hira izany. Afaka mivavaka indray ianao anatin'ny fanelesanao ny tenin'Andriamanitra androany. Tiako hivavaka ny tsirairay. Tiako hivavaka ianao androany. Raisinao am-pinoana izany fanasitranana izany androany. Tsy misy hery na fahefana masakana ny anaran'i Jesosy. Mba fantatrao ve ilay lehilahy tao am-bavahady tsara endrika, narary nandritra ny taona maro? Tiako mba hisy feon-kira ihany. Fa rehefa tonga teo ireo apostoly mirahalahy, nilaza manao hoe, Tsy manana indrindra omena anareo izahay, fa izay anananay, omenay anao androany, amin'ny anaran'i Jesosy. Ny olana rehetra eo amin'ny fiainanao androany, hisy vahaolana omen'Andriamanitra anao. Déclareko eto androany fa Satana, fa ianao dia olom-boavonjy ianao, ianao dia olom-baovao ianao, ianao dia olon'ny fitahiana ianao, ianao dia nomanin'Andriamanitra ho amin'ny voninahitra mankany amin'ny voninahitra. Haleloia, haleloia. Indraindray ianao miatrika olana, indraindray ianao miatrika ady goavana. Tsy ireny akory no mamaritra ny maha izy anao. Fa ny mamaritra ny maha izy ianao dia ny fahafantaranao ny identité-nao amin'Andriamanitra. Ary efa hainao fa nateraka ho mpandresy ianao. Aza manantena zavatra hafa ankoatran'izany, fa efa soratin'Andriamanitra fa ho fandresena ho anao dia nomen'Andriamanitra. Ary izy ireo naharesy azy noho ny amin'ny ran'ny Zanak'ondry sy ny teny filazana azy, ary tsy nankamamy ny ainy na dia ho faty aza. Izany hoe, indraindray toa hiaritra aman'aina, indraindray toa hiaritra amin'ny asa fanompoanao, indraindray te hiaritra amin'ilay fanoloran-tenanao. Androany Andriamanitra dia hamerina amin'ny laoniny indray. Andriamanitra ny restauration Andriamanitra. Andriamanitra mamerina amin'ny laoniny izy. Ilay zanaka adala raha niverina. Andriamanitra nanangana azy. Andriamanitra nanadio azy. Andriamanitra nanao fanekena azy. Andriamanitra nanome kiraro azy indray. Nanome fitafiana vaovao azy indray. Hampitafy anao voninahitra Andriamanitra. Hampitafy anao ny fa hampitafy anao ny fahasoavany sy ny fahatsarany izy. Oh Fanahy Masina, eto ianao androany. Eto ianao androany. Andriamanitra ny fanasitranana ianao. Andriamanitra ny fahagagana ianao. Andriamanitra ny vahaolana ianao. Hainao ny zavatra rehetra. Haleloia, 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 haleloia. Haleloia. Ianao Andriamanitra no antsoinay androany. Jerevo ny mpanomponao izay hitondra sy hanambara ny hafatrao. Hosory amin'ny Fanahy Masina. Hosory amin'ny herinao izy Andriamanitra. Ilay hosotra ho Andriamanitra ataonao anao. Ary hisy hery, hisy impact aminay tsirairay avy. Ny teny rehetra izay torina, ny teny rehetra izay ambarana. Ary raha misy ao anatin'ny olana, ianao hamaha azy amin'ny alalan'ny teninao. Raha misy ao anatin'ny aretina, hanasitrana azy ianao. Haleloia, haleloia. Matoky anao aho Jesosy ô, fa hiasa ianao ary handray an-tanana ny amin'ny zavatra rehetra. Ianao no Alfa sy Omega atolotray ho anao. Matoky aho fa hiasa ianao ary handray an-tanana Tompo ô, ny amin'ny zavatra rehetra. Eto ny fanatrehanao, eto ny voninahitrao, eto ny fahatsaranao. Hanampy anay ianao Andriamanitra eo amin'ny fahatakarana ny teninao. Hanampy anay ianao Andriamanitra ny amin'ny zavatra rehetra. Haleloia, haleloia. Misaotra Ray ô. Kasitraka Ray ô. Haleloia. Anao ny voninahitra misaotra Tompo. Haleloia. Misaotra Ray. Ianao no Alfa sy Omega. Fiandohana sy fiafarana izy. Mendrika ho deraina ianao. Tiako ianao mba hiteny an'izany hoe ianao no Alfa sy Omega. Ianao no Alfa sy Omega. Mitsaoka anao izahay. Mendrika atolotra ahy ho anao izany androany. Haleloia. Atolotra ho anao ny voninahitra. Ireny mihitsy androany atolotra ahy ho anao izany. Oh, Fanahy Masina. Atolotra ahy, atolotra ahy, atolotra ahy ho anao. Atolotra ahy ho anao ny voninahitra. Mendrika atolotra ahy ho anao izany. Haleloia. Haleloia. Atolotra Atolotra Ny voninahitra. Atolotra ahy. Maka toerana antsika rehetra. Ilay farany. Tsika rehetra. Haleloia, haleloia, haleloia. Wow! Ny voninahitra. Amen. Manolotra fiarahabana ho antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Tonga soa eto amin'ity fiangonana Talata Velona ity. Miarahaba ny mpanompon'Andriamanitra rehetra izay tonga manatrika ity fotoana androany ity. Mirary soa antsika rehetra mba handray ny fahasoavan'Andriamanitra androany tontolo ny andro. Amen ve izany azafady? Tsodrano anao sady aho aty am-piandohana. Ho tahiana anie ny tsirairay avy izay tonga eto. Ho sitranin'Andriamanitra ny aretinao. Vahan'Andriamanitra ny olanao. Ho ampaherezin'ny Tompo ianao. Ary tsy mitovy tamin'ny nidiranao eto ny voanao androany. Deraina ny Tompo. Salamo 115. Salamo 115. Manomboka amin'ny andininy fahasivy. Hatramin'ny andininy fahadimy ambin'ny folo. Salamo 115, andininy fahasivy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ry Israely ô, matokia an'i Jehovah. Hery sy ampingana izy. Heriny sy ampingana izy. Ry taranak'i Arona ô, matokia an'i Jehovah. Heriny sy ampingana izy. Ianareo izay matahotra an'i Jehovah, matokia an'i Jehovah. Heriny sy ampingana izy. Jehovah mahatsiaro ka mitaha antsika. Hitaha ny taranak'Israely izy, hitaha ny taranak'i Arona izy. Hotahiana izay matahotra an'i Jehovah, na ny kely na ny lehibe. Jehovah anie hampitombo anareo, dia ianareo mbamin'ny zanakareo. Hitahana anareo anie Jehovah, Mpanao ny lanitra sy ny tany. Aorian'ity toriteny fanambarana androany ity dia hisy tsodrano manokana ho an'ny tsirairay avy izay tonga eto. Misy mpanompon'Andriamanitra mahafinaritra tonga eto dia ho antsoiko eto izy ireo famaranana ny toriteny hitsodrano antsika rehetra. Ny lohahevitra izay hoentina amintsika amin'ity maraina ity dia lohahevitra tsotra kely, ny maha zava-dehibe ny fahatahorana an'Andriamanitra. Averiko, ny maha zava-dehibe ny fananantsika tahotra an'Andriamanitra. Mpitoriteny 12, andininy 13. Baiboly mampirisika, Andriamanitra no atahory, ny didiny no tandremo. Dikan'izany, manan-danja ny fananantsika olon'Andriamanitra ny atao hoe tahotra an'Andriamanitra. Jeremia toko fahadimy. Jeremia toko fahadimy, 22. Manome ny antony tokony handrisika antsika. Hiaina amin'ny tahotra an'Andriamanitra. Jeremia 25. Amin'ny anaran'i Jesosy. Izaho va tsy atahoranareo, hoy Jehovah? Tsy mangovitra va ianareo eo anatrehako? Izay nanao ny fasika ho fefin'ny ranomasina, fetra mandrakizay tsy azo ihoarana. Ka na dia mitopatopa aza ny onjany, tsy mahavaky azy, ary na dia miroadroana aza, dia tsy mahoatra azy. Tokony hatahotra an'Andriamanitra izaho sy ianao, satria araka ny hitantsika eto, Andriamanitra dia mahavita zavatra izay toa tsy mampino antsika. Averiko. Ny tahotra an'Andriamanitra tokony hananako. Ny antony, satria Andriamanitra manao zavatra, mahavita zavatra toa tsy mampino. Eto miresaka Andriamanitra fasika. Nataon'Andriamanitra ho fefy. Tsika mahalala tsara fasika eny amoron-dranomasina eny. Dia resahin'ny Baiboly hoe fefy mandrakizay. Tsy nanao tamboho goavana be Andriamanitra hisakanana ny ranomasina tsy hiakatra aty an-tanety. Fasika. Zavatra kely dia kely. Toa tsy mampino. Fa hain'Andriamanitra izany. Ary izany mahatonga an'Andriamanitra miteny, Izaho va tsy atahoranareo, izay mahavita zavatra goavana. Aleloia. Ranomasina mena tsy mampino, toa tsy mampino ny olona. Hein? Fa nataon'Andriamanitra maina, nandeha maina ny zanak'Israely, namakivaky teo. Ny masoandro najanon'Andriamanitra, ny vato nataon'Andriamanitra nivoaka rano. Toa tsy mampino ny olona tsy manana maso, nomen'Andriamanitra maso. Ny olona potipotika ny hodiny, velomin'Andriamanitra indray izany. Dia hoy Andriamanitra amiko sy aminao izay tonga eto androany, Izaho va no tsy atahoranareo? Oh, aleloia! Tokony hatahotra Azy tsika. Hoy aho hoe tokony hatahotra Azy tsika, satria mahavita zavatra izay tsy mampino Andriamanitra. Zefania toko fahatelo. Zefania toko fahatelo. Andininy fahafito. Amin'ny anaran'i Jesosy. Zefania telo andininy fahafito. Hoy izaho, Atahotra tokoa ianao ka hino anatra, dia tsy ho rava ny fonenanao. Araka izay rehetra voatendriko hamelezana anao, kanefa nifoha maraina koa izy ka nanao izay ratsy rehetra. Atahotra tokoa ianao ka hino dia tsy ho rava. Aleloia! Rehefa ao anatinao ny fahatahorana an'Andriamanitra, Andriamanitra mihitsy hanampy anao tsy ho rava zany ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Salamo 41, mamaky tsika. Salamo 41, andininy fahadimy, ny maha zava-dehibe ny fahatahorana an'Andriamanitra. Salamo 51, andininy fahadimy. Amin'ny anaran'i Jesosy, ny fahavaloko maniry aho ho simba ka manao hoe, Rahoviana no ho faty izy ka ho very ny anarany. Henjana izany. Ianao izany manana fahavalo mitady mihitsy handrava anao. Hein? Maniry anao ho simba. Maniry anao ho rava. Tiany ho ravana mihitsy. Ravao ny fiainany, ravao ny fivelomany, ravao ny tokantrano. Sakano izy tsy ho any an-danitra. Sakano izy tsy ho any an-dafy. Poteho ny asany, poteho ny fianarany, poteho ny maha izy azy. Ny fahavaloko maniry aho ho simba, rahoviana izy ho faty ary potehina mihitsy ny anarany. Hitanao izany? Fa mampirisika anao aho androany fa raha matahotra an'Andriamanitra ianao, za dia miteny aminao, ianao ilay vehivavy tsy ho rava, ianao ilay lehilahy tsy ho rava. Amin'ny anaran'i Jesosy tsy ho rava ianao. Asan'ny Apostoly dimy, 38. Korintianina faharoa toko fahefatra, andininy fahavalo, andininy fahasivy. Asan'ny Apostoly dimy, 38. Ny anaran'i Jesosy, ary ankehitriny dia lazaiko aminareo, mandefera amin'ireo olona ireo, ka avelao ihany izy, fa raha avy amin'ny olona izao saina izao, na asa izao, dia eo foana, fa raha avy amin'Andriamanitra kosa izao, dia tsy azonareo foanana, sao dia miseho ho mpiady amin'Andriamanitra ianareo. Tamin'ny andron'ny Apostoly, sakanana ny Apostoly. Tsy hitory ny anaran'i Jesosy. Tena nokendrena ho potehina sy ho ravana mihitsy aza. Fa ilay olon-kendry anankiray dia niteny tamin'ireo olona ireo, Oh, raha avy amin'ny olombelona izao asa izao, azonareo ravana. Azonareo foanana, azonareo potehina. Fa raha avy amin'Andriamanitra kosa, tsy azon'iza n'iza ravana. Tsy azon'iza n'iza ravana. Korintiana faharoa toko fahefatra, andininy fahavalo, andininy fahasivy. Amin'ny anaran'i Jesosy, voadidim-pahoriana izahay, nefa tsy malahelo. Very hevitra Nefa tsy mamoy fo. Henjehina nefa tsy nafoy, nazera nefa tsy rava. Azera fa tsy rava. Mandre ahy ve ianao amin'ity maraina ity e? Azera ianao fa tsy rava. Henjehina fa tsy afoy. Aleloia! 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 Ny antony, satria vehivavy matahotra an'Andriamanitra ianao. Lehilahy matahotra an'Andriamanitra ianao. Fatahoranao an'Andriamanitra, miaro anao tsy ho rava. Matio 16, andininy faha-18, Baiboly no miteny manao hoe, Vavahady ny helo tsy haharesy azy, amin'ity vato ity naoriko ny fiangonako, vavahady ny helo tsy haharesy azy. Daniela toko fahenina, andininy 20 hatramin'ny 24, Natsipy tao anatin'ny lavaka ny liona Daniela. Ny olona izay tsy tia an'i Daniela dia niteny manao vita ny amin'i Daniela. Fini. Rava. Angamba mety misy niheneno tao mba varavarana nanipazana azy hoe zany, zany fa miketoketoka ilay liona mihinana azy. Vita. Potika. Daniela tsy ravo satria matahotra an'Andriamanitra. Genesisy 39 andininy voalohany. Ny rahalahin'i Josefa mihitsy nandatsaka azy tao anatin'ny lavaka, nivarotra azy ho alefa any amin'ny tany Egypta. Dia nieritreritra hoe any izay ilay mpanofy vita ny aminy. Genesisy 41, 38, andininy faha-40. Tsy rava Josefa. Joba toko faharoa, Joba toko faha-42. Ireo dia miteny, andininy faha-10, andininy 12. Na dia niezahan'ny devoly potehina aza fiainan'i Joba rehetra manontolo. Ny zanany vonoiny, fivelomany potehiny, ny fananany, ny biby fiompy rehetra vitany, ny tranon'i Joba nianjera, ny tenan'i Joba baibay manomboka amin'ny tampon-doha hatramin'ny faladia. Henjana anie izany e! Ny vadiny niteny taminy ao amin'ny Joba toko faharoa andininy fahasivy, Mbola mitana ny fahamarinanao va ianao Joba? Mafoizan'Andriamanitra mba ho faty. Mpiara-mivavaka, mpahafantatra an'i Joba, nanome tsiny an'i Joba, nanota anao rahalahy. Tsisy fampaherezana ho an'i Joba teo amin'ny fiainany rehetra. Falifaly ny devoly. Vita ny amin'i Joba. Izaho miteny aminao, fatahorana an'Andriamanitra. Ny olona matahotra an'Andriamanitra tsy ho rava. Tsy ho rava. Tsy azo ravana. Ianao koa tenenan'Andriamanitra an'izany androany ao amin'ny bokin'i Isaia 54 andininy fahefatra. Tsy Joba ihany, tsy Josefa ihany, tsy Davida ihany, tsy ny Apostoly ihany, za sy ianao izay tonga eto, Isaia 54, andininy fahefatra, amin'ny anaran'i Jesosy, aza matahotra fa tsy ho menatra ianao, ary aza mangaihay fa tsy avela ho afa-baraka ianao, ho adinonao ny henatry ny fahatanoranao, tsy tsaroanao intsony, tondro-maso fony mpitondra-tena. Andriamanitra no miteny an'io. Tsy ho avelako afa-baraka ianao, hoy Andriamanitra. Tsy ho tsarinao, tsy ho tsaroanao ny henatry ny fahatanoranao. Tondro-maso, tondro-molotra natao anao. Andeha hatahotra an'Andriamanitra. Andeha hatahotra an'Andriamanitra. Haleloia! Miasa ao amin'ny olona matahotra azy Andriamanitra. Salamo 33. Salamo 33, 18, 19. Ny anaran'i Jesosy. Salamo 33, 18. Amin'ny anaran'i Jesosy. Indro ny mason'i Jehovah mitsinjo izay matahotra azy, dia izay manantena ny famindram-pony. mba hanafaka ny fanahiny amin'ny fahafatesana sy hamelona azy raha misy mosary. Ahoana tsara hozy ny Baiboly? Ny mason'i Jehovah mitsinjo izay matahotra azy hatramin'ny segondra, hatramin'ny minitra farany, hatramin'ny ora farany. Aleloia! Misy olona afaka hino an'izany ve tonga eto azafady e? Raha matahotra an'Andriamanitra ianao, mitsinjo anao Andriamanitra hatramin'ny segondra farany, hatramin'ny minitra farany, hatramin'ny ora farany. Satria Andriamanitra, Andriamanitra ny ora farany. Oh, aleloia! Andriamanitra anie nanao ny ora e! Andriamanitra anie nanao ny segondra e! Andriamanitra anie nanao ny minitra e! Misy zavatra tsy azonao inoana fa tanterahan'ny Baiboly izany. Alléluia! Genesisy 15. Mamaky kely tsika amin'ny andininy fahadimy. Izao no lazain'Andriamanitra tamin'i Abrahama, Genesisy 15 andininy fahadimy, Amin'ny anaran'i Jesosy, dia nitondra azy nivoaka teo ivelan'ilay izy ka nanao hoe, Jereo ange ny lanitra ka isao ny kintana, raha mahisa azy ianao. Dia hoy Andriamanitra taminy, Ho tahaka izany ny taranakao. Vao nanomboka any amin'ny 75 taona nantsoina Abrahama, tany Andriamanitra efa niteny taminy, Ho tahaka ny kintana ny taranakao. Hein? Genesisy 17, 17. Mamaky tsika azafady. Genesisy 17, 17. Amin'ny anaran'i Jesosy. Dia niankohoka Abrahama ary nitsiky dia nanao anakapo hoe, hiteraka va aho izay efa 100 taona ary hiteraka va Saraha izay efa 90 taona. 75 taona Abrahama nantsoina. Tamin'izany Andriamanitra no efa niteny taminy, Ry Abrahama, ho tahaka ny kintana ny taranakao, ho tahaka ny fasika ny taranakao, amin'ny andininy hafa, tahaka ny vovoka tsy azo isaina. Efa tafakatra 100 taona sy 10 taona Saraha, 100 taona Abrahama. Mbola notazomin'Andriamanitra ny teniny. Amin'ny maha olombelona an'i Abrahama, dia nety nieritreritra izy hoe, Za ve rangahy fa misy décalage 175 ans, 25 taona. Mbola hain'Andriamanitra tanterahana ve izany? Ry havana, raha matahotra an'Andriamanitra ianao, mitsinjo anao Andriamanitra hatramin'ny ora farany. Satria Andriamanitra, Andriamanitra ny ora farany. Genesisy 21, andininy faharoa, andininy fahatelo, amin'ny anaran'i Jesosy, dia nanananaka Saraha ka niteraka zazalahy tamin'i Abrahama rehefa antitra izy, tamin'ny fotoana izay efa nolazain'Andriamanitra taminy. Tsy nandainga Andriamanitra. Saraha no nisalasala, nanangana zanaka. Fa Andriamanitra, Andriamanitra ny ora farany Izy. Andriamanitra ny segondra farany Izy. Andriamanitra minitra farany Izy. Izay tsy hain'olombelona atao, hain'Andriamanitra, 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 hain'Andriamanitra ny zavatra rehetra. 100 taona Abrahama, very hevitra Saraha, aiza no aleha, inona no atao? Tamin'ny ora farany, namaly vavaka Andriamanitra. Namaly vavaka Andriamanitra. Aleloia! Manana finoana, manana fahatokiana, raha matahotra an'Andriamanitra ianao, na dia betsaka aza ny sakana sy zavatra ataon'ny devoly eo amin'ny fiainanao, Andriamanitra ny ora farany Andriamanitra afaka miasa amin'ny fiainanao. Eksodosy 14, andininy fahafolo. Eksodosy 14, andininy fahafolo. Amin'ny anaran'i Jesosy. Rehefa mby akaiky Farao, natompon'ny zanak'Israely ny masony. Indreo ny Egyptiana tamy manenjika azy. Raiki-tahotra indrindra ny zanak'Israely ka nitaraina tamin'i Jehovah. Ary koa izy tamin'i Mosesy, Moa tsy misy fasana va any Egypta no nentinao ho faty aty an'efitra izahay? Nahoana no nanao izany taminay ianao ka nitondra anay nivoaka avy tany Egypta? Tsy izao va ny teny lazainay taminao fony tany Egypta hoe, Aoka izahay, fa avelao ihany izahay hanompo ny Egyptiana. Aleo anie manompo ny Egyptiana toy izay fatana an'efitra. Hoy Mosesy tamin'ny olona, Aza matahotra ianareo, mijanòna, ho hitanareo ny famonjen'i Jehovah, izay hataony ho anareo anio. Ny Egyptiana izay hitanareo anio, tsy ho hitanareo intsony mandrakizay. Jehovah hiady ho anareo, fa ianareo kosa hangina. Navoakany tany Egypta ny zanak'Israely falifaly. Oh, deraina ny Tompo e! Oh, aleloia e! Oh, voninahitra ho an'Andriamanitra. Eh. Tsy lasa lavitra, tonga teo anoloany ranomasina mena. Eh? Tsisy sambo teo. Eh? Tsy tahaka ny hoe ah, tonga any Ankify ianao, any Ambanja, dia misy lakana, misy vedety, misy sambo ampitanao ho any Nosy Belleville. Tsisy! Niherika ny zanak'Israely tatafara, jerena, reny Farao. Manamboninahitra, Général, Colonel, Capitaine, oh, manenjika avy afara, maty ianareo niany. Nierikerika ny zanak'Israely, Mosesy, inona ny solution? Inona ny famonjena? Aiza no aleha? Ianao ve afaka hino ny Andriamanitry ny ora farany, Andriamanitry ny segondra farany, Andriamanitry ny minitra farany? Alléluia! Very hevitra, monomonona ny olona, tsy rariny intsony izao e! Naleo anay tsy nandeha kanaka aty, naleo anay petraka. nipetraka ihany tany amin'ny tany Egypta toy izay izao izao zava-misy, tsy vitanay izao, ty ny ranomasina mena, io ny Egyptiana, aiza no alehanay? Mosesy, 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 tsisy farany intsony. Very hevitra ny olona fa Mosesy nanana finoana ilay Andriamanitra ny ora farany, ilay Andriamanitra ny segondra farany. Dia hoy Mosesy, ireo Egyptiana hitanareo ireo, tsy hitanareo intsony mandrakizay. Jehovah hiady ho anareo, Jehovah hiady ho anareo, Jehovah hiady ho anareo. Ianareo hangina! Andriamanitry ny ora farany. Ireto olona ireto efa niantso fahafatesana. Tsisy fasana vatana an'efitra, tsisy fasana vatana amin'ny tany Egypta. Naleo anay rangahy maty tany e! Rehefa tojo olana ange ianao tahaka izany e. Fa za androany mampahery anao sera sy frère. Minoa ianao. Tompon'ny segondra sy minitra Andriamanitra. Andriamanitra nitazana fotsiny. Jerena very hevitra reto olona reto. Aiza no aleha? Mosesy, aiza ny sambo e? Aiza no andosirana? Hoy Andriamanitra, calme fotsiny. Avelao ho avy izy. Nanatona, nanatona, nanatona. Jerena, tsy haiko, 2 kilometatra, 500 metatra. Andriamanitry ny ora farany. Ao anatin'ny fahaverezan-kevitra. Maneho fahagagana Andriamanitra. Dia hoy Andriamanitra tamin'i Mosesy, Tea nanao Mosesy, injiro amin'izay. Vao nanondro Mosesy, saraka ny ranomasina. Midina amin'izay hoy Andriamanitra. Alléluia! Rehefa matahotra an'Andriamanitra ianao, mitsinjo anao amin'ny ora farany Andriamanitra. Nidina ny zanak'Israely tao anatin'ny ranomasina mena nisava nandeha maina. Tafidina, tafidina, tafidina. Efa lasa tsy fantatro hoe elanelana firy metatra. Avy koa ny Farao, avy koa ny Egyptianina. Niditra koa izy. Fa nanomboka niady amin'izay Andriamanitra. Ao anatin'ny ora farany, segondra farany, tsy mampino fa ny Egyptiana no nataon'Andriamanitra, nataon'Andriamanitra sapotapotana tao anatin'ny ranomasina. Vita izy mianakavy. Manana finoana sy fantokiana an'Andriamanitra, ny fahatahorana an'Andriamanitra, mahatonga an'Andriamanitra hitsinjo anao na dia amin'ny ora farany aza. Samoela voalohany 30, andininy fahatelo. Samoela voalohany 30, andininy fahatelo, andininy fahaefatra, andininy fahadimy. Samoela voalohany 30, andininy fahatelo, fahefatra, mitsambikina amin'ny andininy fahenintsika. Ary Davida sy ny olona tonga tao an-tanàna, indro, efa levon'ny afo ny tanàna, ary ny vadiny mbamin'ny zanany lahy sy ny zanany vavy efa lasa kobabo. Ary Davida sy ny mpanaraka azy dia nanandratra ny feony nitomany ambara pa tsy natomany intsony izy. Andininy fahenina, Ory indrindra Davida fa ny olona nifampitaona hitora-bato azy, satria samy nalahelo ny zanany lahy sy ny zanany vavy ny olona rehetra. Davida kosa nampahery ny tenany tamin'i Jehovah Andriamaniny. Mafy ity olan'i Davida ity a! Avy nanafika Davida niaraka tamin'ny miaramila aman-jatony niaraka taminy. Verina tao an-tanàna. Akory ny hagagan'i Davida, may ny tanàna. Tsisy tamingan'ny olona tafajanona teo na dia iray aza. Na ny vadin'ireto miaramila ireto, na ny zanany, na ny zanakan'i Davida, na ny na ny vadiny fananany, norobainy fahavalo dia noentiny. Jere tsara hoe miaramila mpiady nitomany ambara-paha tsy nahatomany azy intsony, dikan'izany ritra ilay ranomaso. Rehefa zany hoe lehilahy lehibe zany nigogogogo nitomany fa tsy nalatsaka ranomaso intsony, grave zany, efa grave zany. Tsisy nanantena. na dia tamin'ny miaramilan'i Davida aza. Hoe Andriamanitra anie, Andriamanitra ny ora farany e. Andriamanitra ny segondra farany e. Tena vita, vita tsika e. Vita e. Tsisy vita zany eto amin'ny anaran'i Jesosy. Tsisy vita zany eto amin'ny anaran'i Jesosy. Hmm. Ny olona nifampitaona tora-bato amin'i Davida. Davida irery no sisa. Baiboly no miteny, Davida nampahery ny tenany tamin'i Jehovah Andriamaniny. Ao anatin'ny ora farany, Andriamanitra niteny tamin'i Davida. Tafio eranao Davida, enjeho ho atolotra am-pelatananao ny fahavalonao. Tsy hisy maty na dia iray aza amin'ny zanakao, fanananao rehetra averina am-pelatananao. Mety tsy nino ny miaramila fa mbola azo atao izany. Miaramila 200 lahy nitokona izay tsy handeha intsony, izay tsy nahefa. Fa Davida nisikina hery, nino fa Andriamanitra, Andriamanitra ny seconde, Andriamanitra ny minute, Andriamanitra ny ora farany Andriamanitra. Fahalalana maha olombelona, tsy hain'ny olona izany, tsy hain'ny olona izany, tsy vitan'ny olona izany, tsy mba izany amin'Andriamanitra. Hay atao ny zavatra rehetra, hay atao ny zavatra rehetra, hay atao ny zavatra rehetra. Lasa Davida nanenjika. Za Andriamanitra eo mino. Ianao ilay Andriamanitra ny minitra sy ny segondra farany. Zavatra tsy mampino azoko inoana. Nanenjika Davida. Famantarana maro lava ny tantara. Ao anatin'ny minitra farany nandray valim-bavaka Davida. Aleloia! Estera toko fahafito andininy fahafolo. Tantarana Mordekay sy Amana. Amana ilay manamboninahitra izay nikendry ny hamonoana ny Jiosy rehetra tao Sosana. Voaisy sonia ny didy. Lalàn'ny Mediana sy ny Persiana tsy azo ovaina. Izay voasoratra dia voasoratra. Tsy hain'olombelona izany. Very hevitra Mordekay niaraka amin'ny Jiosy, petaka ny afisy azy. Afaka andro, andro sisa, andro sisa no saina, vonoina ny Jiosy rehetra rehetra. Verinao moramora izany. Tsy mora izany. Ary tsy mora miatrika an'izany. Fa za masahy mampahery anao, Andriamanitry ny ora, Andriamanitra ny segondra, Andriamanitra ny minitra, Andriamanitra. Io le Andriamanitra hitaomanay anao eto. Alléluia, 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 alléluia. Tomany Jiosy. Nandefa hafatra tany amin'i Estera, Aza mieritreritra ianao fa ho an-tranon'ny mpanjaka, vadin'ny mpanjaka, vadin'ny manamboninahitra, dia ho afaka ianao. Ry Estera, hoy Mordekay, amin'ny Estera toko fahefatra, andininy 16, raha tsy hitsangana ianao, Andriamanitra hanao famonjena amin'ny hafa, fa ianao sy ny mpianakavin'ny rainao haringana ianao. Iza no mahalala na izao no ora sy fotoana hitondran'Andriamanitra fanandratana ho anao? Tsangana anao ry Estera. Amana nanomana hazo fijaliana lava anompoana an'i Mordekay amin'ny hazo fijaliana. Efa nifalifaly nikorana niaraka tamin'ny namany rehetra. Mordekay zany tsisy dikany zany. Vitainay zany. Vitainay zany. Hein? Mpanjaka mihitsy nanao sonia e. Ho atao io. Vonoinareo. Voisonia ny didy. Jiosy ny fatianina. Nanao alim-bavaka, nanao alim-bavaka. Fadianina ny fadianina. Tondram-bavaka izay nitondram-bavaka. Mahery ny vavaka, mahery ny fifadian-kanina, mahery ny finoana, mahery ny firaisan-tsaina. Mankasitraka izay nanao alim-bavaka sy ny fifadian-kanina rehetra. Aleo mba hitory teny e. Aleo mba hitory teny azafady e. Aleloia! Falifaly amana. Rahampitso no hanomboko an'i Mordekay amin'ny hazo fijaliana. Fa izaho miteny aminao, Andriamanitra ny segondra, Andriamanitra ny minitra, Andriamanitra ny ora, Andriamanitra. Tsy nampian'ny olona izany, fa hain'Andriamanitra nanao an'izany zava-mahagaga izany. Tonga ny ora farany, minitra farany ary. Hein. Navadik'Andriamanitra tao anatin'ny segondra ny pejy. Navadik'Andriamanitra. Voaka ny didin'ny mpanjaka. Amana ny homboy amin'io hazo fijaliana nomanina io. Efa nanisa ora mihitsy izy hoe vita androany amana. Hifetintsika rahariva. Hifetintsika rahariva. Fa hoy Andriamanitra nijery avy any an-danitra, tsy vitanareo io. Zan'Andriamanitry ny segondra, Zan'Andriamanitry ny ora, Zan'Andriamanitra ny minitra, Zan'Andriamanitra ny andro. Segondra farany, segondra farany. Nanome baiko ny mpanjaka. Homboy Amana! Aleloia! Estera 7, andininy fahafolo, Voaka ny didy, Amana homboana amin'ny hazo fijaliana. Navadik'Andriamanitra ny fandehan-javany. Satria nahoana? Andriamanitra no rafaran'Andriamanitra. Joba 42, andininy 12, Baiboliko miteny, Andriamanitra mitaha ny fiafaran'i Joba mihoatra noho ny voalohany, satria tamin'ny voalohany potika izy, tamin'ny voalohany ravana izy, tamin'ny voalohany nieritreritra ny olona hoe vita ny aminy, fa tamin'ny ora farany naverin'Andriamanitra, restaurer-n'Andriamanitra, nanaovan'Andriamanitra fahagagana teo amin'ny fiainan'i Joba rehetra. Ho ataon'Andriamanitra amin'izay rehetra tonga eto anie izany androany. Ho ataon'Andriamanitra amin'izay rehetra tonga eto anie izany androany. Ho anao anie izany, ho anao anie izany, ho anao anie izany. Ho anao anatin'ny olana, ho anao anatin'ny ady, very hevitra anao. Toa tsy hita ihany izy ity e, toa tsy hita ihany ny vahaolana e. Androany, fotoanan'Andriamanitra sy anao. Androany le ora, androany le minitra, androany le seconde. Hiasa aminao anie Andriamanitra, hiasa aminao anie Andriamanitra, hiasa aminao anie Andriamanitra. Andeha hanao ny fitoriana filazantsara dia misionera anankiray hilahatra teo amin'ny guichet izy. Handoa vola, tsy nanana vola afa-tsy vola frais tao aminy, tsy haiko firy ireo. Ry havana, rehefa nilahatra teo izy, tsy fantatro na olona 15 na 14 teo alohany, izy tao afara. Tonga ilay mpangataka. Hitanao moa ireny mpangataka ireny? Teny Analakely ady ao izay ilay mpangataka anankiray. Efa mba nihinan-kanina ihany aho ramose, fa mba mangataka kely arivo aho mba hanaovako dessert hoy izy. Arivo? Tsy mangataka arizato izy, arivo hoy izy mba hanaovako dessert. Dia misy omenao arizato. Ty fotsiny ve mba omenao ahy? Ty fotsiny ve mba omenao ahy? Tonga ilay mpangataka teo amin'ingahy misionera. Mangataka tompoko. Very hevitra ilay misionera. Tsisy vola afa-tsy io, tsy haiko firy ireo andeha andoavana ny frais eto amin'ny guichet laharana faha-15 izy. Navoakan'ilay misionera ny vola rehetra tao, nomena ilay mpangataka. Tsisy intsony izy. Filaharana mandeha. Tsy maintsy mi-payer ianao ary. Dia hozy ilay tery amin'ny guichet manao numéro 14, numéro 13. Nandroso ihany nga missionnaire, tsisy vola any. Numéro 12, numéro 11, numéro 10, numéro 9. Lasa ihany izy. Tsisy vola any. Fa izy mino le Andriamanitry ny ora farany. Numéro 8, numéro 7, numéro 6. Tsy ampy izy. Ny olona mandoa eo izy. Numéro 5, lasa ihany izy. Numéro 4. Mahafinaritra reto mpino reto rahalahy Isaia. Numéro 3. Lasa ihany izy nanatona. Nisy olona avy ery ambony tamin'ny étage anankiray natazana azy. Nihazakazaka. Missionnaire, za ve tsy tadidinao? Numéro 2. Ray sisa. Andriamanitry ny ora farany. Za ve tsy tadidinao? Hoy izy ilay rangahy. Azafady tsy tadidiko ianao. Ho aiza ianao? Za ndeha hanao évangélisation any amin'ny pays tahaka izao. Zao an, ty ny vola. Ho aloako ny frais-nao. Meko ny ah, frais d'hôtel. Aller retour. Ty mbola misy vola. Meko anao daholo. Ty vola ty. Numéro 1. 14 safidy tsy haiko. Nandroso le missionnaire Andriamanitry ny ora farany. Azony le vola. Navoakany le vola. Nomeny. Vita. Vita. Ny frais aller retour. Frais d'hôtel. Ny hofansoanao. Minoa ny Andriamanitry ny ora farany. Minoa ny Andriamanitry ny ora farany. Afaka mandre amen ve azafady e? Tsy reko tsara ny amen anareo ary afara ary azafady. Mitsangana ome voninahitra Andriamanitra, ome voninahitra Andriamanitra, ome voninahitra Andriamanitra. Izay nataony omaly, ay natao androany. Tsangana tsika. Mbola tohizako ny fanambarana avy ao. Izay nataony omaly. Ataovy amin'ny fonao rehetra. Dia ampitomboy ny finoanao izao. Iza no tsy haiko ny herinao? Iza no tsy haiko herinao? Rainay no faly ampiasanao. Zay nataonao. Andriamanitry ny fahagagana. Faratampon'ny fahefana. Herinao taloha. Mbola tsy miova Jesosy. Miasa tsisy mazaka. Eto talata velona. Ny fatorana. Tapakao izany androany. Raha mbola olana. Voavanao izany. Iaraka. Hainao sitranina izany. Amen. Maka toerana vetivety-tsika. Tohizako vetivety ny fanambarana dia hivavaka-tsika. Mazava dehibe ny fahatahorana an'Andriamanitra. Asan'ny Apostoly toko fahafolo, andininy voalohany faharoa, andininy 31. Somary mandeha malakilaky kely aho. Kornelio natahotra an'Andriamanitra. Nohenoin'Andriamanitra ny vavaka izay nataony. Salamo 91, andininy 15. Hiantso ahy izy dia hamaly azy aho. Rehefa matahotra an'Andriamanitra ianao, henoin'Andriamanitra ny vavaka ataonao androany. Genesisy 22, andininy 12. andininy 16, 17, Hoy Andriamanitra tamin'Abrahama, Satria natahotra Ahy ianao, tsy narovanao tamiko ny ain'ny zanakao ny menaky ny ainao, amin'ny fitahiana sy ny fampitomboana nampitomboako anao. Rehefa matahotra an'Andriamanitra ianao, hisy fampitomboana tsy hay tohaina ho ataon'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao rehetra. Genesisy 26, andininy 13, Joba toko fahavalo, andininy fahafito, Kely ny andohanao, lehibe indrindra ny hafaranao. Isaia 60, andininy 22, Kely ho ataon'Andriamanitra mahery, ny malemy ataon'Andriamanitra tonga firenena. Ohabolana toko fahafolo, andininy 27, Rehefa matahotra an'Andriamanitra ianao, ho ataon'Andriamanitra ho ela velona ianao. Ho tahiana anie ianao ho ela velona. Aza matahotra tsy ho faty izany ianao. Fa ho arovan'ny Tompo ianao ho ela velona ianao. Salamo 34, andininy fahasivy. Ny olona matahotra an'Andriamanitra tsy hanan-java-mahory. Salamo 34, andininy fahafito. Ny anjelin'i Jehovah mitoby manodidina izay matahotra azy. Hisy anjely hiaraka aminao, hisy anjely hiaro anao amin'izay rehetra alehanao, satria matahotra an'Andriamanitra ianao. Malaka toko fahatelo, andininy 16, Hosoratana ao anatin'ny bokin'ny fiainana ny anaranao, satria vehivavy sy lehilahy matahotra an'Andriamanitra ianao. Ohabolana 14, 27, Ho afan'Andriamanitra amin'ny fandriky ny fahafatesana ny lehilahy sy vehivavy matahotra Azy. Tsy hanan-kery aminao ny fanan'ny fahafatesana rehetra, ny fanan'ny fahafatesana alefan'ny devoly. Miteny aminao amin'ny anaran'i Jesosy aho, tsy hanan-kery aminao izany. Ho afahan'Andriamanitra amin'izany ianao. Salamo 111, andininy fahadimy. Omen'Andriamanitra hanina izay matahotra azy. Salamo 103, andininy 11. Misy famindram-po ho an'izay matahotra an'Andriamanitra. Salamo fahatelo amby zato, andininy 13, Misy fiantrana ho an'izay matahotra an'Andriamanitra. Hovakina Salamo faha-145, andininy 19. Salamo 145, 19. Amin'ny anaran'i Jesosy. Anefa ny iriny izay matahotra azy izy. Inona no rinao? Matahotra an'Andriamanitra ve ianao? Ho efain' Andriamanitra ny fanirianao androany. Joba toko fahenina andininy fahavalo, Enga anie mba homen'Andriamanitra ahy izay iriko. Marka toko fahafolo, 51, 52, Hoy Jesosy tamin'i Bartimeo, Inona no tianao hataoko aminao? Dia hanefa ny irinao Andriamanitra. Marka 11, andininy 24, Raha mivavaka ianareo, hoy Andriamanitra, minoa fa efa nandray ianareo, dia ho azonareo izay nangatanareo rehetra. Ho efain'Andriamanitra anie ny iriny izay matahotra Azy. Ny vehivavy matahotra an'Andriamanitra, ny lehilahy matahotra an'Andriamanitra eto. Ho efain'Andriamanitra anie ny fanirianao androany. Raha marary anao dia ho sitran'Andriamanitra. Raha manana olana anao dia ho vahan'Andriamanitra. Raha manana ady anao dia ampandresen'Andriamanitra. Raha kely ny herinao ho tafiana hery be ianao. Haleloia! Raha tsy nahomby ianao hatramin'izay manomboka izao, ho ataon'Andriamanitra vehivavy sy lehilahy mahomby amin'izay ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Tamin'ny herinandro dia nisy tovolahy anankiray nampidirin'ny olona fanan'ny fahafatesana, nampidirin'ny olona ozona, nampidirin'ny olona aretina. Niantso ny mamany, Pastera, pastera, izay no ao anatin'ny ady mafana. Izay moa dia voarana pastera na dia ao anatin'ny ady aza ianao, tsy maintsy miteny ny adinao amin'ny hafa. Marary, ambavao nampahafatesana ny zanako. Ny olona dia efa niandry hoe manisa andro, manisa ora hoe ho faty ity tovolahy ity. Pasitera, ho faty ny zanako, ho faty re ny zanako. Vory ny fianakaviana rehetra, tsy mahatsiaro tena intsony izy pasitera. Vavaka izahay, Tompo ô, Roahina amin'ny anaranao ny fanahin'ny fahafatesana. Hisy fahavelomana vaovao. Ny sela maty rehetra dia ho velomina. Ny mikraoba, ny virus, ny ozona rehetra miala amin'ny anaran'i Jesosy. Ho an'Andriamanitra ny voninahitra fa novelomin'i Jesosy. Novelomin'i Jesosy. Ho efain'Andriamanitra ny riny izay matahotra azy rehetra tonga eto androany. Tsofinay rano anao androany. Aleloia! Tsofinay rano anao mba ho tahin'Andriamanitra. Tsofinay rano anao mba ho salama. Na ny olona maty aza ange mbola tsofina rano e. Hein? Dia hozy ny olon-kendry manao hoe mandria am-piadanana. Mbola tsofina rano na dia ny olona maty aza. Fa ianao velona, mila tsodrano ianao. Haleloia! Haleloia! Rehefa vita ny asa rehetra nataon'Andriamanitra, isaky ny mahavita asa Andriamanitra, mitsodrano. Vita ny toriteniko dia hitsodrano aho. Te hitsodrano aho androany. Te hitsodrano aho androany. O Jesosy, fiadanana anie ho anareo, fiadanana anie ho anareo, fiadanana anie ho anareo, fiadanana anie ho an'i Jerosalema, fiadanana anie ho an'i Jesosy mamonjy eto Madagasikara. Alléluia, alléluia, alléluia. Ianao ve manaiky ho tsofina rano? Fahatahorana an'Andriamanitra mitarika anao ho olona ho ao amin'ny tsodrano. Manasa pasitera, pasitera rehetra izay tonga eto, miakara kely aty azafady. Izay tonga eto aza menatra, tsodrano an'ireto olona ireto tsika. Pasitera, manasa antsika. Tsodrano anareo izay. Pasitera Isaia mitarika antsika amin'ny tsodrano. Pasitera, miakara aty azafady. Nareo koa anie mba tian'ireto olona ireto hita e. Miakara. Tsodrano an'ireto vahoaka ireto tsika. Pasitera Isaia. Ah, miangavy antsika rehetra mba hitsangana ataontsika ilay hira aoka ho hitan'ny manodidina. Ataontsika marisitrisika izany ho voninahitr'Andriamanitra. Samia mitia-tanana ho voninahitr'Andriamanitra. Miravoravoa amin'i Jehovah ianao dia meny ianao izay ry ny fonao. Ity ny andro izay nataon'Andriamanitra ho antsika. Aseho ihany voninahitrao. Ny fahatsaranao amiko. Ka ho resy lahatra hiaiky ireo fafa ny manompo anao. Tiako ny hanome voninahitra ny anaranao sy ny herinao. Ka ambavo ny hafa Raha mahita ny hatsaranao. Asehoy Tompo ô, fa ombay ny tananao, ka ho tahina izay rehetra ataoko. Asehoy amiko ny voninahitrao, hei mason'ny izay manenjika, mamelà ranao latabatra. Samia mitanana. Iniana fangahiaizana henatra fafabaraka ovain'Andriamanitra anie izany. Tompo anie hanao zava-dehibe eo amin'ny fiainanao a. Hain'ny Tompo mamadika ny pejinao. Izay nampanantena sy nilaza Fa ho ahafahanao ny manompo anao Ho ambinina ho tahina Ny mpaniratsira sy maditra Dia hetsika ho menatra. Ny hendry sy ny mpankatò. Hisandratra hahita soa. Asehoy Tompo ao tananao, taotahinao, rehetra ataoko. Asehoy amiko ny voninahitra imasony izay manenjika Asehoy Tompo ô, ao ny tananao, taotahinao, izay rehetra ataoko. Asehoy amiko ny voninahitra imasony izay manenjika. Asehoy Tompo ô. Mila an'izany ianao. Yesu ny fangahiaizana rehetra izay tadiavin'ny fahavalo. Hozontsika amin'ny anaran'i Jesosy aho ny fanantenan'ny fahavalonao. Ho foana. Alléluia. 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 Ny tsodrano a, izay tononina eto amin'ny anaran'i Jesosy a, dia hihatra eo amin'ny fiainanao a. Hisy vokany eo amin'ny fiainanao izany. Tsy izaho irery ihany ny tsodrano a, tsodrano iray ihany a no omeko anao a, ary samy hanonona tsodrano tsirairay avy ireo mpanompon'Andriamanitra ireo. Izay vonao amin'izany dia tiako hanao amenina mafy izy. Ny fanan'Andriamanitra ny hampiteny an'ny tsirairay avy a, ary ao anatin'ny vavaka no hitsofanay rano anareo. Alohan'ny hitsofanay rano anareo a, mandalo henatra fangahiaizana isika Fiangonana Jesosy Mamonjy. Mety mandalo fangahiaizana ianao a, any toeram-piasana any. Fa izaho kosa dia matoky fa Andriamanitra hamadika an'izany. Hitapim-bava anie ny fahavalo hahita ny zava-mahagaga ataon'Andriamanitra eo amin'ny asanao. Haleloia! Tany amin'ny fahababoana ny zanak'Israely, fa tany mihitsy no nanakombonan'Andriamanitra ny vava liona. Tany amin'ny fahababoana nandritry ny 70 taona ny zanak'Israely, fa tany nanandrantany an'i Sadraka, Mesaka ary Abednego. Haleloia! Ao anatin'izao olana mahazo ny fiangonana izao no anandratan'Andriamanitra izy mpino hatsangan'Andriamanitra ho tahin'Andriamanitra ny fandraharahanao. Mino an'izany ve ianao? Mino an'izany ve ianao? Haleloia! Andriamanitra afaka mitany fiangonana na dia any amin'ny fahababoana aza. Andriamanitra afaka manandratra anao, mamadika ny fangahiaizana sy ny henatra ho voninahitra ho anao. Minoa an'izany! Haleloia! Hozontsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ny fanantenan'ny fahavalonao, fanantenan'i Satana, mba tsy ho tanteraka amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia! Andrasana hirina ny masonao vao mainka hivandravandra. Firy mino an'izany? Sandrato ny tananao hivavaka isika ary samia mivavaka amin'ny anaran'i Jesosy. Samia mivavaka amin'ny fony rehetra. Hivavaka izahay ary sokafy ny fonao. Manana finoana an'Andriamanitra. Andriamanitro indreto izahay amin'izao fotoana izao. Mivavaka ho an'ny tsirairay avy. Mijoro eto Tompo ireto lehilahin'Andriamanitra izay nametranao ny teninao toy ny afo am-bavany. Amin'ny anaran'i Jesosy nitsofanay rano ny fiangonana rehetra izay tonga eto amin'ity maraina ity. Andriamanitro, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no anononako izao teny feno fahefana izao. Hozoniko amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy ho tanteraka ny fanantenan'ny fahavalo. Eny izay nanantena ho fahafatesana. Hivadika ho fahavelomana izany. Izay nanantena ho faharavana, eny hivadika ho fanangana izany amin'ny anaran'i Jesosy. Izay nanantena fampotehana faty antoka, hivadika ho tombony sy ho fitahiana izany amin'ny anaran'i Jesosy. Eo amin'ny fiainan-drahalahy sy anabavy tsirairay avy izay tonga eto amin'ity toerana ity. Mino aho Tompo ô fa hanao zava-dehibe Ianao, Ianao ilay Andriamanitry ny ora farany. Ity ny fotoana izay nataonao anay. Mety misy ihany Andriamanitro, eny mety ao anatin'ny olana, ao anatin'ny fahadisoam-panantenana, fa amin'ity androany ity, amin'ity androany ity, ho havaozinao, ho havaozinao ny famindrafonao, hisy famindrafo vaovao, hisy fitahiana vaovao, Hisy fahazavana vaovao, hisy lalana vaovao, hisy varavarana misokatra vaovao eo amin'ny fiainany Andriamanitro. Mino aho fa hanao zava-dehibe tsy takatry ny saina. Alléluia. Misaotra Andriamanitra. Gataka aminao aho Jehovah Andriamanitra Rainay. Tahio ireto olonao Jehovah. Fenoy ny tahotra sy ny hovitra ao anatrehanao izy. Tanteraho aminy ny famonjenao. Ianao ny hamaha ny olana rehetra eo amin'ny fiainana. Tahiry azy ireo hatramin'ny farany. Amin'ny fanarananao, mandra-piavinao eny amin'ny rahon'ny lanitra. Ampandreseo amin'ny ady sy atrehiny tsirairay avy. Poteho ny asan'ny devoly. Tsy hanjaka, tsy hanan-kery eo amin'ny fiainany sy ny tokantranony. Ianao anie namoaka azy tahaka ny volamena, hamirapiratra hatramin'ny farany. Na ny tanora, na ny lehibe na ny kely, ombao ny tananao sy ny herinao, ombao ny fahasoavanao Andriamanitra ô. Matoky aho Jesosy fa hiasa Anao, hanao fahagagana amin'izy ireo. Aleloia. Ry Andriamanitra Rainay, Andriamanitra tsara indrindra, efa nambaranao teto amin'ity toerana ity ny teninao fa tsisy faharavana ahazo ny olonao. Ianao Andriamanitra hatanteraka ao amin'ny tsirairay avy ny hafatra izay nomenao azy androany, ka na inon'inona izay kasain'i Satana ho potehana eo amin'ny fiainany, Tsy ho potika izy ary tsy ho rava fa ho atsangana aho, haorina aho ary hampioreninao mafy ny fiainany. Ho tahinao ny hafatra izay nambara teto ary ho tanteraka ao amin'ny isam-batan'ny olona sy amin'ny isan-tokantrano izany ary isan-tsokajiny tsirairay avy. Matoky ny fahasoavanao aho fa Andriamanitry ny ora farany ianao ka hanangana izay mety ho rava ary hampiorina hatramin'ny farany. Matoky Anao izay Andriamanitra izy. Ny tsodrano Rainao dia tsodrano hitondra soa ny fananao sy ny fiainanao. Zava-dehibe eo mason'Andriamanitra ny tsodrano ary mahasoa anao ny tsodrano omen'ny mpanompon'Andriamanitra. Manasa anao aho hihaino kely azafady mialoha ny hitohizantsika am-bavaka. Efa natao ny vavaka. Ho hamarinin'Andriamanitra ho anao anie ny tenin'Andriamanitra izay nomena teto androany. Mamotsitra teny ho anao aho ary tso-drano ho anao. Ianao izay mety ao anatin'ny tebiteby eto, ao anatin'ny fanahiana, ao anatin'ny ady saina, ao anatin'ny tahotra, ary misy zavatra mampiasa saina anao, aza matahotra, fa efa hanokatra lalana hamaha ny olanao Jesosy amin'ity androany ity. Derao Andriamanitra amin'izany. Ianao izay manana tanjona, manana fikasana ihany koa, ary manana programa. Mety mikasa hividy tany ianao, mety hikasa hividy tomobile, hanangana tsena na hanangana trano fa possibilité eo am-pelatananao, mety tsy afa-manoatra ianao, aza manahy, aza matahotra fa hanokatra lalana ho anao Andriamanitra, anefa ny irinao anie Jehovah ho tanteraka io ary ho azonao izany. Ianao izay manana tanjona ambony, mpianatra na tanora na ho an'ny zanakao, ka andeha ho lasa lavitra. Minoa ianao fa efa nomen'Andriamanitra ny teny ary efa miasa eo aminao. Ho lasa lavitra ianao, tafita amin'ny fiainana ianao. Resy akoho lehilahy sy tanora. Derao Andriamanitrao ny amin'izany. Amaranako ny tsodrano avotsitra ho anao. Mety manam-bola ianao, mety manana atao ary efa azonao izay irinao. Fa misy zavatra banga eo amin'ny fiainanao ary tianao ho azo izany. Ny fomba ahazoanao azy anefa, tsy amin'ny vola, na amin'ny voninahitra, na amin'ny fahefanao, fa Andriamanitra hiasa amin'ny alalan'izao tsodrano izao, hameno banga rehetra eo amin'ny fiainanao. Izay mino manao fa amen amen izany. Deraintsika Andriamanitra, alaova aleloia mahabe izany. Eny tompoko, tohizana ihany ny tsodrano moa, namena anjara dia tsy maintsy miteny eto amin'ity toerana ity. Ny zavatra tiako ambara dia izao, maro ny efa tsodrano namena teo fa nefa amin'izao ny ambarako aminao, ny tena zavatra tsara indrindra dia izao, maniria mba handova ny fiainana mandrakizay. Enga anie ny tsirairay amin'izay tonga eto dia izao, tsodrano anao aho ho tonga any an-danitra daholo ny tsirairay. Ao a! Misaotra tompoko. Ah, mitsodrano antsika Fiangonan'Andriamanitra, zanak'Andriamanitra tsirairay avy izay tonga eto a, mba ho tonga fitaovana eo am-pelatanan'Andriamanitra ho fampandrosoana ny fanjakan'Andriamanitra. Aleloia! Tsarovy fa ny devoly dia manana ny fanjakany, Andriamanitra kosa manana ny fanjakany. Noho izany, tsy maintsy miady amin'ny maizina isika, amin'ny asan'i Satana, fa hampandresy kosa ny fahamarinana sy ny sitrapon'Andriamanitra. Noho izany, enga anie mba ho fitaovana isika tsirairay avy ho fampanjakana sy ho fanatanterahana izay sitrapon'Andriamanitra izay ho fampandrosoana ny asany. Tahin'ny Tompo daholo tsika rehetra tompoko. Ataontsika hivavaka ary arahantsika vavaka daholo izay tsodrano teo izay ary. Vavaka isika dia tiako mba hisy feon-kira malefaka ihany raha mety azafady. Tsarovy fa Andriamanitra rehefa niantso an'i Abrahama, nanana ny maha izy azy Abrahama ary lehilahy feno voninahitra. Mpandraharaha nanana ny maha izy azy, nanan-karena izany Abrahama izany. Fa nantsoin'Andriamanitra avy ao amin'ny voninahitra mankany amin'ny voninahitra. Misy aminareo ireto hoentin'Andriamanitra mankany amin'ny voninahitra tian'Andriamanitra ametrahana anareo. I Davida nanana ny toera-misy azy tsinontsinona koa i Davida. Nefa Davida dia nentin'Andriamanitra tonga mpanapaka ny Israely tamin'ny fotoanany. Jereo ihany koa fa i Mosesy dia tsy hita nandritra ny 40 taona. Fa rehefa nipoitra Mosesy 40 taona afaka 40 taona, dia nanova ny tantaran'ny Israelianina niala tamin'ny fahababoana nankany amin'ny fahafahana. Jereo ihany koa fa Josefa, 13 taona nobaboina novonoina ny antsony, fa ilay 13 taona nanairenan'Andriamanitra azy ka tonga mpanapaka tao Egypta. Tsarovy ihany koa fa Jesosy, teo amin'ny faha-12 taonany no henonao ny faran'ny tantarany, fa tao amin'ny faha-30 taonany vao nitsanga ny zavatra rehetra. Mirary anao aho mba ho lasa lavitra ianao. Mirary anao aho mba ho asian'Andriamanitra soa ianao. Mirary anao aho mba ho ataon'Andriamanitra ho ambony ianao fa tsy ho ambany. Ho ataon'Andriamanitra ho lohany ianao fa tsy rambony. Ho ambinina anie ny asa tananao rehetra. Samia mivavaka ny tsirairay. Mety hivavaka-tsika. Vavaka-tsika mba hitahian'Andriamanitra manokana ny fiainanao, ny tokantranonao, ny ara-pananao. Ho tanterahin'Andriamanitra amin'ny fiainanao izay rehetra voalazan'ny mpanompon'Andriamanitra rehetra. Tsy ho resy intsony ianao fa mpandresy. Lavo eo anoloanao ny fahavalo rehetra. Ny asan'ny maizina rehetra tsy ambinina, tsy hanam-pahefana, tsy hanan-kery eo amin'ny fiainanao. Tompo ô, misaotra Anao izay. Ho Anao ny dera, ho Anao ny haja, ho Anao ny voninahitra. Raha misy marary, Ianao no hanasitrana. Raha misy ao anatin'ny olana, Anao no hamaha izany. Raha misy kely hery, ho tafianao hery. Ianao no hampandresy. Amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy velona avy any Nazareta. Misaotra indrindra Tompo ny amin'ny fitahianao. Mankasitraka Anao izahay. Voninahitra dia ho Anao irery ihany. Misaotra Jesosy. Misaotra Fanahy Masina, misaotra harivarivo, misaotra ny alinalina, misaotra ny amin'ny fitahiana, misaotra ny amin'ny valim-bava, samia misaotra an'Andriamanitra, samia misaotra an'Andriamanitra, misaotra ny amin'ny zavatra rehetra, misaotra ny amin'izay nataonao omaly, misaotra ny amin'izay nataonao androany, misaotra izay hataonao amin'ny herinandro vaovao, na amin'izay mbola tsy fantatray aza, mankasitraka, mirary soa ho an'ireto vahoakanao ireto, ho amin'ny fahombiazana sy amin'ny fahatsarana, amin'ny anaran'i Jesosy. Mpanao lalana, mpanao fahagagana, mazava miposaka, Tompo, zay maha izy anao. Samia mahazo toerana tsika. Izay faly tiako mba hidera ny Tompo. Aleloia. Mino aho fa hanao zava-dehibe ho antsika ny Tompo amin'ny heriny herinandro iny. Areko ny fisasasasan'ny ranoram-pitahiana eo amin'ny isam-batan'olona ao amin'ny mpino rehetra izay tonga eto, ao amin'ny tokantrano, eo amin'ny ankizy an'alabaka, ao amin'ny mpandraharaha rehetra, ao amin'ny mpivarotra rehetra. Asio maina mafy izany izay mino an'izany. Aleloia. Ah, misaotra ny mpanompon'Andriamanitra izay nampitondrany ny teniny. Tena voatahy, tena voatahy tokoa isika tsirairay avy izay tonga teto. Manolotra fisaorana fankasitrahana koa an'ireo mpanompon'Andriamanitra izay nampiasain'ny Tompo nitaina ny fiangonana tamin'ireo tsodrano rehetra izay naloaky ny vavan'izy ireo. Tsy hiverina foana amin'ny Tompo ireny ho andairan'ireny anie ny mpino namborim-potsy rehetra. Aleloia. Ny Tompo anie hitahanareo mpanompon'Andriamanitra izay nampiasain'ny Tompo ho fitahiana ny fiangonany.